Kilasy maitso, mamboly fahombiazana. Jeritela no anarako a, mpamboly fahombiazana ato amin'ny koperativa Tangalamaitso. Kilasy maitso mamboly fahombiazana dia fandaharam-pianarana ho an'ny ankizy valo hatramin'ny 12 taona izay ahitana taranja efatra lehibe. Voalohany ny soatoavina sy ny fomba amam-panao malagasy, ny faharoa ny fambolena sy ny fiompiana, Fahatelo, ny fanatanjahantena ary fahefatra farany, ny fianarana mitantana. Ny antony nisian'ny kilasy maitso dia ahafahan'ireo zanakitsika mivelona amin'ny maha izy azy aoriana kely ao. Izany hoe sady tiany ny zavatra ataony, eo ihany koa ny fivoarana anatin'ny zavatra ataony. Ny kilasy maitso dia mizara fandaharam-potoana roa lehibe. Ny voalohany, kilasy maitso anatin'ny telo volana, izany hoe manomboka amin'ny volana oktobra hatramin'ny volana desambra. Ny faharoa indray, kilasy maitso enim-bolana, izay manomboka amin'ny volana febroary hatramin'ny volana jolay. Kilasy maitso, mamboly fahombiazana.